Salamo fa 7 ovakitsika ny andininy faefatra ka hatramin'ny andininy fahenina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Mioby ho an' Jehova ary tany rehetra, velomy ny oby ka mihira. Mankalaza an' Jehova amin'ny lokanga dia amin'ny lokanga sy ny feo fihirana, amin'ny trompetra sy ny fitsofana ny anjomara, ka mioby eo anatrehan'i Jehova mpanjaka. Izany tononkira izay nosoratan'ny mpanao Sahamo izany indray no hiarabako anao amin'ity takarivo ity. Hiarabako amin'ny fomba manokana ary avy aty am-polalina mihitsy vokatry ny fifaliana tafaraka aminao amin'izao takarivo izao. Dia faly tokoa mandroso ao tokantraminao amin'izao takarivo izao. Faly tokoa mihaona aminao amin'izao takarivo izao. Ary dia atolotra anao miarahaba feno sy tena firavoravoana mihitsy avy aty am-po ho an'ny tsiraray avy. Tsy adongo koa nefa ny manonona ny fiadanan'ny Tompo ho ao amin'ny tokantranonao sy ao amin'ny manodidina rehetra, ho amintsika mianakavy tsy misy anavahana mihitsy. Dia mifaly indray ny fo amin'ity takarivo ity iderin'Andriamanitra hiaraka aminao. Mampatsiahy ihany izay fa mbola ao anatin'ilay fampatsiahivana ny 5 taona ny arahantsika teto, ny fandaharantsika. Mitsiahy atakarantsika amin'ny fitantanan'Andriamanitra, atakarantsika amin'ny fidirin'Andriamanitra tsehatra, atakarantsika ny fitarihan'Andriamanitra antsika mianakavy mba hidera azy hanome voninahitra azy tato anatin'ny fikambanana ity, atao anatin'izao fandaharana izao. Mankasitraka, mankatelinanao teo foana niaraka taminay nandritra izay fotoana izay. Ko amin'ity androany ity ary dia mpanakanto anankiroa, chorale Cœur de Lille sy ny groupe Jacqueline no hiaraka amintsika. Anao izany tsy ahy izany. Raha tsy hivinay kely ny tantara, ny chorale Cœur de Lille mihitsy no nanombohana ity Antsankira fiderana ity tamin'ny 5 taona lasa. Tamin'izay fotoana izay tokoa mantsy dia tao anatin'ny fihibohana ny vahoaka rehetra teto amin'ity tany ity, ary anisan'izany tsika teto Madagasikara. Rehefa tsy nahazo ny voaboaka isika na ny vavaka niaraka tany am-piangonana dia nanao fanapahan-kevitra ny foibe, hanao fandaharana fotoam-pivavahana, fandaharana fandalinana ny soratra masina, nalefa tao anatin'ny Facebook, ary tsy adino tamin'izany koa ny fandaharana fideran'Andriamanitra amin'ny alalan'ny hira fiderana. Dia izay no nateraka an'ity Antsankira fiderana ity, ary ny chorale Cœur de Lille no voalohany nanao izany. Ka izany nanasany azy ireo mba hamerina ny tsia tamin'izay fotoana izay. Ho dia ho raisitsika ary amin'izao voalohany izao ny chorale Cœur de Lille izay 5 taona aoriana mitondra antsika mianakavy ho amin'ny fideran'Andriamanitra hatrany eo amin'ny fiainantsika na ara-nofo na ara-panahy, ary indrindra misarika antsika ampambanjina masontsika ny Kristy ilay mpanjaka. Satria izay no lazain'ny mpanao Salamo teo, mioby ho an' Jehova ary tany rehetra, velomy ny oby ka mihira, mankalaza an' Jehova mpanjaka antsika. Andeha roratsika ny chorale Cœur de Lille hiaraka amintsika amin'izao tapany voalohany izao, hiderin'Andriamanitra ary manasa anao hanakamana amin'ny fo sy ny saina hiaraka amin'izy ireo. Ndao ary. Viva
Masinasi, Masinasi, Maeliana, Maeliana, Medikiani, Medikiani, Lideriza, Lideriza, Kaureku, Kaureku, Ramiatswa, Ramiatswa, Sadekeku, Sadekeku, Itantanai, Itantanai, Adasirieri, Uninaija, Uanau, Ireri, Riana Manitai, Derawanda, Derawanda, Riana Manitai, Janjang
Hallelujah, Yamnorai. Hallelujah, Noah Sandra Chai. Mejikano Jaitsitu Nivuni Nai Chahataku. Efatamini talo, hallelujah, hallelujah, Fantachai, hallelujah, Fayano Jijai. Hallelujah,
Isaorantsika ny choral cœur de Lille niaraka tamintsika, nananatra n'Andriamanitra ihany koa tamin'izay hira anjaran'izy ireo zay.
ary ankasahtsika mihitsy mifandorantena izy ireo. Andeha hiditra amin'ny manaraka isika dia ny groupe Jacqueline. Asaiko izy ireo mba hiakatra avy hatrany ny groupe Jacqueline. Izy indray no hiaraka amintsika, ry zareo indray zany no hiderin'Andriamanitra miaraka amintsika amin'izao fankarazantsika amin'ny 5 taona ny Jorona sy ny Sinty Antsakira fideranty izao. Manaraka zareo mba hiakatra. Ny groupe Jacqueline dia tsara manamarika fa nifamatotra betsaka tamin'ity Antsakira fideranty. Satria raha nisy nandray anjara betsaka tamin'ny Antsakira fiderana dia ny groupe Jacqueline. Ary tsy niterena, tsy nitambazana, tsy nivozonana fa tena nanana fanolorantena hiderin'Andriamanitra tato anatin'izany fandarana izany. Rehefa misy vahinona saina tratry ny tampoka ary tsy afaka mihitsy nanao tampoka, dia ny groupe Jacqueline no antsonay hoe afaka mba mamonjy ve, mandray anjara, ary dia tsy misalasala izy ireo fa nanolotra ny fahaiza manao, ny talenta izay nomen'Andriamanitra azy, ary nanana fanolorantena mihitsy tao anatin'izany fankalazana sy fiderin'Andriamanitra izany. Koa dia isaoranay mihitsy ny groupe Jacqueline nandritra izay 5 taona nisy Antsakira fiderana izay, dia ny groupe Jacqueline no tena nanohana akaikiko ity fandarana ity. Ka amin'ny androany dia nasainy manokana ry zareo hanana anjara irefatra ihany koa hiderin'Andriamanitra miaraka amintsika. Efa reo izy, ndao ary sika anakambana fotsiny saina miaraka amin'ny groupe Jacqueline. Ndao ary. Ianao natoy izao ny fiainako, misaotra re, misaotra be diabe, no reo fitahina zay nomena hafalina ny fo derano asandratro anao mpamonjy so ka manomboka asianintsony fa mehoaminao ka tsisy atakaloko aminao teniso tena kanto ery e mamikio ny miaminao Jeso tsara ny safidy zay ao aminao tiboka falina ny fo rano asandratro anao mpamonjy so ka manomboketo sy alitsony fa mehoaminao ka tsisy atakaloko anao ry Jeso derano asandratro anao mpamonjy so ka manomboketo sy alitsony fa mehoaminao
Isikiarechizao nuokasamianaja o avelawinau talu fitiri afanuatao faguvavuku misaina sinifu fiankana vavuvao hefayao sachi mula afaka manjai ilai tubuti sai mati uwana fiankana vavao fiankana vavao fiaina nina nicha saitini wai siwanao Ile fiankana vavao katsi berindalana kaizayan surenao detsi hialangalana niandro sisayewalu detena witatalaja karawa di Kristi diuni zainani tena panaradi efayao sachi mula afaka manjai ilai tubuti sai mati uwana fiankana vavao fiankana vavao fiaina nina nicha saitini wai siwanao hefayao sachi mula afaka manjai ilai tubuti sai mati uwana fiankana vavao fiankana vavao fiaina nina nicha saitini wai siwanao fiaina nina nicha saitini wai siwanao fiaina nina nicha saitini wai siwanao. Amen. Jesu tumpu panjaka mahery hianao fititsita fetra no hena tolotrao ianao nitoetra ao amponay ka afaka hitantanindray ianao no tokinay esambatriza Jesu tumpu panjaka mahery ianao fititsita fetra no hena tolotrao ianao nitoetra ao amponay ka afaka hitantanindray ianao no tokinay esambatriza
apetraka eo an-tananao ny fiainanay mba hoe hoaminao ianao no tokinay esambatry zahay ino avy rehetra riraio irario mba iorina trany ifikitraminao apetraka eo an-tananao ny fiainanay mba hoe hoaminao ianao no tokinay esambatry zahay tantano rehefa mbola lavitra miale sy misy afatsy aminao rehare matoky zahay fianany tarika nompadresy izahay miaraka aminay tantano rehefa mbola lavitra miale fa mbola lany sy misy afatsy aminao rehare anay isaorantsika ny korala isaorantsika Andriamanitra ny amin'ity fotoanandroany ity nananatra n'Andriamanitra ny arahantsika isaorantsika ny isaorantsika ny korala isaorantsika ny korala isaorantsika Andriamanitra ny amin'ity fotoanandroany ity ny arahantsika nanao tsy ahy ny 5 taona lasa ny 5 taona zay nilalovantsika niaraka tamin'ny korala Cœur de Lille sy niaraka tamin'ny groupe Jacqueline inonay fa tena nahafaly anao mihitsy niaraka tamin'izy ireo ko dia ometsika n'Andriamanitra mandrakariva ndera ny anja ny saotra ny voninahitra satria mendrika azy loatra izany tanteraka somatsara indray androany ary afaka nampiombona ny fo mampanasika hidera azy eo amin'ny seza fiandrarany voninahitra izay mendrika azy loatra saorantsika ihany koa ny korala Cœur de Lille sy ny groupe Jacqueline nanaiky ny vahiny tato amin'ny fandaharana androany inoantsika fa tena zava-dehibe mihitsy ho azy ireo miaraka amintsika ka izany no tsy nampisalasala azy nanolo tena hiaraka amintsika hiderin'Andriamanitra za amin'ity takariva ity ho terizin'Andriamanitra mandrakariva amin'izany fanoloran-tena izany any izy ireo mandra-pirana eo amin'ny ranomasina fitaratra izay tena fanantenana be voninahitra tokony tsy ala ohatsaintsika tsy ala ohatsain'izy ireo mihitsy saotranao koa tany atokantrano tany tena mankasitraka anao mankatelina anao ary tena manao fisaorana vateam-po mihitsy ho anao noho ny fahatsapanao mazava-dehibe zao fiarahantsika zao indrindra noho ny fiarahantsika miderin'Andriamanitra isaky ny fotoana isin'ny antsakely fiderana zao dia manasanao indray hiaraka aminay hatrany ao anatin'ny 5 taona manaraka raha sitrapon'Andriamanitra androany zany dia isotra koa ny teknisianina izay miara-miasa amiko ato anatin'ity fandaharana ity satria izy ireo dia tsy adiniko mihitsy hitany masoko ny fahafozantenany fahasahiranany amin'ny zavatra sasany rehefa mitranga ny olana hitako mihitsy ny fanomezana izy ireo ny talenta sy ny fahaiza-manao ny rehetra ka dia isaorana izy ireo raha ampitombonin'Andriamanitra mandrakarivany ny fahaiza-manaon'izy ireo ny fahalalàn'izy ireo mba hatsara mandrakariva ny fifandraisantsika miderin'Andriamanitra toy izao saraka indray zany tsika dia amin'ny fotoananao indray raha sitrapony tompo amin'ny heriny androany toy izao miaraka eto indrayntsika amin'ny revoahiny izay nasaina fa aloha ny sarana moa dia mahazatra antsika ny mameteny amin'ny soratra masina entinao mamakivaky ny herinandro isokatra tsy ho ela koa amin'ny salamy fahaefatra amby 90 ka ny andininy fahaefatra ambin'ny 10 no teny omenanao androany ary ho fikirinao mihitsy entinao amakivaky ny herinandro sy misokatra eo anatrehanao
ny anaran'i jesosy no makitsika izany salamo fa 7:7 zany. Fa Jehova tsy mba hanary ny olony ary ny lovany tsy mba hafony. Zany ny tenin'Andriamanitra aminao, teny fikasana, teny mampahery, teny azo anteherana raiso zany. Dia tadidio fa tsy hanary anao mihitsy Andriamanitsika amin'iny herinandro misokatra iny. Tsy hafoy anao mihitsy satria lovany ianao, azy ianao, matikio ianao an'izany ary mifalia anao anatin'izany fa izany ny Andriamanitsika. Ametraka amin'ny velomary tompoko, dia raha sitrapon'Andriamanitra amin'ny heriny androany toy izao dia tafaraka eto indray isika hiterin'Andriamanitra miaraka amin'ireo fahiny izay nasaina. Veloma tompoko, samy ten'Andriamanitra, veloma amintsika rehetra.